Vantona fanatanterahana ireo mpinosolamo asa soa, fifehezanteny ary vavaka ny ramadany izay tanterahana ny 570 ny volana islamika manaraka ny calendrier lunaire. Izany fifehezantena atao mandritra izany fotoana izany ny fifadikanina manomboka amin'ny fipisahan'ny masoandro ka mandrapilentiny. Ireto mpinosolamo tafaresaka taminay dia nanambara fa voatery novaina ny fanatanterahana izany tamin'ity taona ity. Rehefa tapitra milentika izany ny masoandro dia misakafo dia rehefa avy eo misy prière spéciale atao mandritra ny volana ramadan izay taraoui ny anarany dia io prière io izany tsara atao miaraka amin'ny communauté. Ny fisian'ny couvre-feu dia tsy possible ny anatanterahana anazy, fantatsika fa ny état d'urgence tsika ny exige hoe tsy afaka ny atao noho ny vorivory 50 maximum ny fivorivoriana. Raha zatra mandeha masjid na mandeha mosquée ny tena taloha tamin'ny vanim-potoana tsy misy ny aretina tamin'ny ramadan lasa taloha ireny, amin'izao fotoana izao dia midy daholo ny masjid, zany tsy afaka mivoaka anao tsy maintsy manatanteraka ny soala ao an-trano ianao. Araka ny nambarany ireto mpinosolamo ireto dia mbola baraingo ny fomba ankalazan'izy ireo ny famaranana ny volana ramadany na ny id. Dia ny id koa anisan'ny fotoana anankiray raha ohatra hoe mandritra ny taona iray manontolo dia tsika sahirana amin'ny fiainana, miasa, mianatra, dia amin'iny izany fotoana tokony ifamangina sady miara-misakafo, miara-mivavaka. Amin'iny indray tena manao sakafo be, tena festin, dia amin'ity tena mbola baraingo mba tsy ilazako hoe tsy ho possible ny anatanterahana anazy satria ny état d'urgence tsika no miexige an'izay. Le izy le fiovana moa zany ny tsapa amin'izao volana ramadan zao a, raha zatra hoe miaraka amin'ny rahalahinao na namana anao mandeha amosquée mandeha mandanteraka ny fivavahana dia zao anao atatrano any manatanteraka an'izany. Na eo aza ny fahamehana ara-pahasalamana, miezaka ny tsy hanao izany ho sakana amin'ny fiainana ny finoany ireto mpinosolamo ireto. Dia c'est pour le bien de la communauté. Tsy afaka hiferana ny mpino hoe tsy maintsy 50 ihany dia izany no afaka dia izany tsy afaka, nefa izany akory tsy atao sakana satria Andriamanitra il est miséricordieux, il peut comprendre la situation